Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11. Mba nahita ny tantara nampime koa ange aho tao amin'ilay mariazy tao fa nenga nahoana? Za variana tery amle va anona tery nareo niaraka tamindry ry dadatoa Robert sy ny sisa. Ndray latabatra tamindry dadatoa ny anadahin'i neny mianakavy ndray latabatra tamiko teo. Fa le zanaka anadahin'i neny anakiray ry no tena nahavariana i Roger. Maninona i Roger? Dia nitsiriritra an'i Roger mihitsy ry dadatoa, ry dadanaivo, ry dadabe. Fa inona no tsiriritany azy? Oh ry neny a! Tsy hitako indray izany. Fa ny kibon'i Roger kosa aloha an, angamba mitovy amin'ny kibon'ny omby. Tena ngeza be! Ka izao izy io. Ianao koa dia mampime. Tany amin'ilay sakafo an, tao amin'ilay mariazy izany ilay sakafo. Tanora izy. Tsara be mihitsy ilay sakafon'ilay mariazy. Dia nalahelo be daholo ry dadatoa. Dadatoa ino kay hono ry neny moa ilay nididiana vavony? Eh, mbola Dia tsy dia mahinana loatra. Dia tsy dia mahinana loatra. I dadanaivo koa ho tsy avelan'ny dokotera mihinana sakafo matavy hono fa misy matavy angaha ny lalan-drà dia mankarary fo. I dadabe moa dia efa tsisy an'ilay nify hihinanana e. Dia inona moa ry neny fa dia le henam-borontsiloza be sy le charcuterie be tsisy lany, ny entrée ny inona zany teo. Dia iza daholo no nihinana an'izany rehetra izany? Roger. Andriakaky a! Roger daholo izany lazaiko. Dia laniny daholo izany rehetra rehetra izany? Laniny hono hoa. Ohatra e? Tsy hoe hono fa dia hitako mihitsy hoa aloha e. Andriakaky a! Dia la anontaniako izy izany, izay meme fotsiny hoe dia io Roger a, io raha mbola hihinana. Ohatra e? Dia meme fotsiny izay dia. Dia tsy mbola voky foana? Mbola tsy voky Ny anjarany efa hohanin'i neny dadatoa, hohanin'i neny dadanaivo, Tena mazoto neny homana be dadabe. mihitsy izy an! Andray. Tena mazoto homana mihitsy izy. Ary hitako ary misy an'ilay teny eo amin'ity Titosy toko faharoa andininy fahenina. Hoe ahoana ry neny? Hoe ny lehilahy tanora fanahy koa hanaro hahonon-tena. Ahoana tsara? Hay tena tsy mahonon-tena ry Roger-ko. Zany an? Hum. Ka hoe. Angaha zo nge dia efa mamboatra an'izany fa raha rehefa antitra ianao vao hieritreritra hahonon-tena tsy mety e. Zany mihitsy no teneniny, tenenin'i Andry Dadanaivo sy Andry Dadanaivo sy ry Dadatoa hoe aa izy hono aloha dieny izao mbola afaka manao izao dia aleo fenoina ny kibo. Ohatry. Kay ato eo ity Titosy faharoa to, Titosy toko faharoa andininy fahenina ity mazava hoe ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena. Izany mihitsy i Roger mihitsy tenenin'ny Tompo amin'izany, ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena, Titosy toko faharoa andininy fahenina. Ary tsy ny sakafo ihany fa ny rehetrarehetra, mila mahonon-tena, amin'ny zavatra jerena, amin'ny zavatra henoina, amin'ny zavatra atao. Ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena, Titosy toko faharoa andininy fahenina. Ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena, Titosy toko faharoa andininy fahenina. Tsy hoe akory hoe efa manana ao anatin'ny fahatanorana dia araraotina be daholo. Mila mahonon-tena ka! Ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena, Titosy toko faharoa andininy fahenina. Ny lehilahy tanora fanahy koa anaro hahonon-tena, Titosy toko faharoa andininy fahenina. Ombay ny tadidy.